Miarahaba anao ry mpihaino havana, miarahaba manokana satria tafahoana tratr'izao asaramanitra izao. Taona vaovao no diavintsika. Ny irina dia ho taona, ho fitahiana, ho fampifandraisantsika fifaliana, indrindra indrindra fitomboana eo amin'ny fiainantsika izao taona izao. Enga anie ho tanteraka amintsika ity teny ity manao hoe, Jehovah no hitari-dalana antsika ho amin'ny fahamarinany, ary ho ataony marina eo anoloantsika mandrakariva ny lalana hodiavintsika. Andeha hivavaka isika hisaotra an'Andriamanitra noho ny taona vaovao, ary hangataka amin'Andriamanitra kosa hitantanany ny hoavintsika manontolo. Vavaka isika Tompo. Dera laza saotra Andriamanitra no atolotray anao satria nomenao anay ny tombon'andro, tombom-potoana eo amin'ny fanisana ka mandingana taona vaovao izahay. Andriamanitro ô, hideranay anao ny lasa efa natolotrao anay, fa ny ho avy izay mbola hovelarinay aminao, ho andalinao aminay, dia enga anie Andriamanitra ô, izany ho avy izany dia entinay hanome voninahitra Anao, hankalaza Anao, ary ho avy hiaraha-dalana Aminao. Ny irinay Andriamanitra mandritra ity taona vaovao ity dia tsy hisaraka aminay ny tanam-pitiavanao. Ireo anjely miambina anie hiaro sy hiambina anay rehetra, ary ilay fahasoavana tamin'ny nanoloran'i Jesosy ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana hanarona ny isam-batan'olona. Koa izay rehetra mitady ny tavanao, dia haheno valiny aminao izy ary ho miramirana mandrakariva ny fiainany satria atrehanao izy. Momba azy Andriamanitro, hitantana azy ary hazoany amin'ny fomba manokana ny fiainany manontolo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.